Neny, manandanja aminay ianao ry neny, satria voafidy ary voalahatra ho tena reny. Ka indro atolotra tsy voninkazo fa amboaran-teny. Maharary tokoa ny nitondra folovolana, ny sotro ny rano tsy tiana no ny vesatry ny olana. Nandray anjara, nanao izay ahavanina, fa andro aman'alina tsy angitsanina. Zany ka hoe reny, vonin-kisedra amin'ny zavatra rehetra. Fahafatesany tantely ka dia aina tokoa ny azo ny fetra. Misaotra ry neny tamin'izay vitanao hatrizay. Latsaka anaty reny ka tsy ho adiny mandrakizay. Ho an'ny reny rehetra, afatra iray tena lehibe. Zava-poana ny hatsaram-bika sy hatsaran-tarehy. Fa fatahorana an Jehovah ny loharano kery, hiantoka ny fanahinao mba tsy ho very. Ary na iza tsy tia, na iza hiala, Jesosy eo foana ho mpikarakara. Ko mahireza fa aza tomany, eto izay anohana anao hatrany. Na be na ho kely ny andronao sisa, ny tanjontsika dia ny paradisa. Fenitra. Ireo mpilalao tantara: Domoina, Eva, Simonety, Saondra, Edy, Tahiry ary Solofo. Androso vare? Ie, androso tokoa loka. Elaela zany a. Hitandry ihany fa raikitra ny asako. Ka manahoana tokoa aloha izany asa vaovao ao? Mahafinaritra aloha ilay asa sady mba tsara karama. Zany N'Andriamanitra. afaka be aloha ianao tamin'iny e. Sy nga hita izay afaka be valy fa mba izay rehefa nikiry. Dia ajao tsara ary ny asa, zara raha fa nahita. Eny akibavy a, ajana tsara io ko mitady asa zao efa sarotra mihitsy. Mba tianareo ihany ve nefa le asanareo io? Tena ao amin'ilay ankafiziko mihitsy. Raha ny fijeriko azy mantsy ohatran'ny sarotra zany le asanareo a. Raha ho anareo tsy nianatra azy aloha dia sarotra le izy. Fa ho anay tena mahafinaritra le izy satria ao amin'ilay zavatra nataoko mihitsy. Zay aloha dia marina e. Resaka manao plan reny no andraikitrako amin'ilay orinasa. Tsika tena tsy nahita varam-patana tamin'izay vintsiko. Izy io anefa hatramin'ny kely ny tia manao an'ireny dessin ireny e. Izay mihitsy no nahatonga azy lasa amin'io asany io. Ka na za koa ary ne tamin'ny kely mba tia manao sary Dragon Ball Z ihany. Ny valy koa zany tena tsy takatra ny saina. Ka zany nalaza moa tamin'izanyko. Fa mba manana resaka kely aminareo azy a. Izay natongavako maraina io. Resakinona? Zany hoe fiangaviana moa raha ny tena marina. Mba saika hindrana moto a. Ay ve zay zany e. Fa alohan'izay aloha ndana aloha reny ny karakaro sakafo fa sao dia mbola tsy nihinana vo maraina ne. Sahilana fa zany hoe vetivety fa tsy ho ely. Eno a, fa nga andeha lavitra sa manahoana ny toa hindrana moto? Tsy hoe andeha lavitra za valy a, fa mba hoentiko miasa. Hoentinao miasa? Zany hoe ampiasainao any foana ne zany le izy isan'andro san'andro e? Eo amin'ny ray volana eo fotsiny valy a, izay mba iangaviako. Zany. Rehefa mandray karama dia mividy. Zany hoe ny karama ray volana zany tonga dia vidanina moto? Alao mba izay aloha e, mba valy kasasarana ko. Dia ahoana moa zany za? Voatery tsy maintsy andeha fiara indray zany miasa. Satria le moto zany no ampiasainao amin'ny mandritra ny ray volana. Sady nareo mba manana ny olo mba iangaviako mba tena hifinana marina mafy. Raha be le fanendrehana bisiko. Eny e, le izy ne tsy olana e. Fa na izany ary mba hahajo tsara. Azo matoky ianao fa hajako tsara io ka. Dia aza dia mandeha mafy fa io man somary. Ao fa ndeha milamina tsara ko zavatra ngana nandroko moa ny ainy. Zay ny tena marina. Aza matao ohatra ianao fa karakarako tsara io. Fa ianao tia tokoa ve moa efa zatra moto e?
Tsy de hoe zatra valy fa efa nisy moto anankiray ihany tao ampiasana tao de efa manoetiketiko ihany. Ody rakizy a. Le eo ampaniny eny an-dalana mantsy manahirana. Ody Zay mama. Mandroso mama. manahoana daholo nareo ato. Mama. Salama mama. To mikorana be izy zany. To ohatry mifalifaly be daholo fa misy inona. Mba mifamangivangy zay mama. Ay ve tsara zany. Ary mama zany koa ary tonga marainako. Eko hijery ny zavikeliko ako. Za indray mama sy le tsy mahafoy zafikely a. Zany ny reny. Ko inona ary no alehako aty e? Tena tsy laitra mihitsy. Ngambany amin'ny fahatongavany zafikely amiko de tsy haiko tsony. De manaona zazakely eo. To lazaindrio hoe ohatrany tsy de salamalama sa? Kokoaka kely fotsiny fa efa tsy maninona izy ka. Ay tsara zany. Tsy nentina dokotera? Mena siro fotsiny satria efa nisy ale siro any teo aloha iny de iny fotsiny no vidianay de kay tsy nanina de tsy nandeha tamin'indray zay. Ay de salama tsara daholo zany. Andeha aloha fa zany mandalondalo fotsiny. Mama koa zany de mampimeka. Tsy Zay sakafo fotsiny atoandro vena tongavana aty ve? aty. Ohatray hijeren'io zazy io any alehako sady mba mamangivangy. De andeha dadanareo koa ne miandry azy aho e. Ndao arika misaotra amin'ny mpamangy. Endrina nga iny mamatsika iny a. Jere izy ry mamikiviky ery iny de amonjy any dada. Eny. Tena raha vehivavy hafa avelany eo iny. Vadinao ve malemy nefa ny zanako ao mianatra vitany daholo. Za aloha tena miderana iny ray aman-dreninareo mihitsy e. Tena Tena fitaratra iny. Vehivavy be herim-po iny. Za eto tena mandinika hoe mety mbola izy vehivavy ohatran'iny ve eto ambonin'ny tany eto. Raka vady mantsy a. Asa raha mba hita ohatra azy. Asa maimaika zany e. So de sendra nitolana mantsy. Sady ny vehivavy amin'izao ne manahirana e. Mety sarotsarotra ihany aloha no hoe tena hita hitovy amin'ny mamy. Eny, saotra betsaka aloha ny amin'izany torohevitra zany fa na izany aza efa mba misy fofofofony ihany ny any. Ary mbola mba tsy hitako zany a. Zaleo aloha izy hoany. Za ohatra no mba te haka torohevitra amin'ny mamako. Ny amin'ny Hoe mba ahoana ny ahitana vehivavy ohatra azy. fa ianao ve alohan'ny nahitana an'izay tsy eo mba nandinidinika ihany hoe mitovitovy aminy e? Ny toetra, ny fihetsika, ny ohatr'izany. Ka ny olona ne tsy fantatra ny ray andro ry valy. Zay aloha e. Za aloha efa azoko antoka be ny afa sombony avy amin'ny mamanareo ty e. Ianao zany tsara vitanako. Fa zao fotsiny ihany teniko amin'lahy a. Aza sondriana amin'ny endrika ivelany fotsiny. So de voafitaka. Ohatra hoe mba olona mivavaka, olona matahotra an'Andriamanitra e. Zany no tena ilaina amin'izao andro zao. Eny re rana bavy eo. Fa na izany aza aloha tsy maintsy mba jerena ny kosa ny ivelany fa eo kosa de tandry ihany. Fa avadiko aloha ny tafy. Rehefa niresaka momba mama ihany tsika teo. So de mba fa fotoana tokony hamaliana babena azy zao. Inona moa ny olana? Marina zany ka. Ny ray aman-dreny tokony ho valiana fity mihitsy. Fa inona nefa le nieritreretiny zandry amaliana fity azy? Ka amin'ny mahavavy matoa Andry de zay no nandehanako aty. Nareo mivady moa zany tena marina kokoa. Nareo zao mety mamanakevitra any amin'izany ka. Za faralahy ty ve moa aiza amin'izany fa de manaraka fotsiny aho zay fa mba manosokevitra fotsiny. Tsy haiko hoe mety ve? Nietrehitra hoe manina rano kafanay épicerie kely eo an-tokotany izy a de amin'izay koa sady afaka mijerijery any dada. Hevitra aloha zay. Sady izy ve de iandro vola avy aty amintsika foana nefa indraindray mba misy zavatra tiany ho vidiana. Zay mihitsy mantsy sa hoanina letsy. Izy mety fa le toerana eo ve azo antoka tsara? Mba hoe be olona, mety andeha le tsena, de mety ho avelan'ny tompo-trano anaovana n'izany koa ve eo? Nahoana raha resahana aloha ny tompo-trano. Sady izy ny amoron-dalana ihany misy an'zareo de inoko fa tsy ho sarotiny amin'izany izy. Hita wako. Ny zavatra tiako atongavana aloha mila lamimatsika tsara aloha zay. Satria mety hiakatra zao ny fa trano mama mantsy. Zay aloha e.
satria lasa mampiasa an'le eo aloha eo izy dia tsy maintsy ho ampiakarin'ny tompotrano. Dia mila fantarina tsara ihany koa inona zavatra ho amidiny fa indraindray sao dia hipetraka fotsiny lany daty eo tsy ho lafo akory. Marina izany. Fa za roatra ny te hiova-hevitra zany eto ampiresahana aminareoko. Ny amin'ny Ny karamako 3 volana angalako izay besoin-ko fotsiny dia atotonako amin'izay épicerie amin'ny mama izay. Mety zaniko. Dia mba leo aloha le moto mba ho ampiasako izany. Mandritra an'izay dia rehefa milamindamina dia averinako eo ihany ny ianareo. eny aleo fa pinainao amin'izay vola karamanao anampiana amin'ny mama izay. Fa le moto aloha tsy maninona fa misy anankiray mipetraka fotsiny koa ny ao e. Afaka omeko anao aloha ampiasanao dia rehefa mahazo ianao averina anao e. Ary reto tsy miteniteny a. Inona indray zany zay moto anankiray izay ao? Moto ako voalohany fampiasako izay e. Tena janonako rehefa mba nahazo an'iny e. Tsy maninona Ay moa valy. mbola tsy hitanaoko. Mbola tsy hitako Bio mihitsy izy zay. izay ao izay. Tsy maninona fa raisiko aloha izay. Sotra betsaka. Tena ankasitrahana nareo mivady aloha ny amin'izay. Fa ny andray aloha ny sosokevitra ko amin'le volana ampiana mama dia afaka 3 volana izay le kisoa anankiray io se. Io ngamany no atao izay atavy azy dia amidy dia io no anjarantsika sa ahoana? Ka ny vidiny ve ho ampy? Vidina kisoany amin'izao ny koronidina. Ampiana keny le volany amin'ny banko. Ay ve, tsy maninona izany ka. Raikitra zany a. Zany hoe eo amin'ny manodidididina ny 30 millions zany ny volana anganana an'izay épicerie amin'ny mama izay. Mety avita ve nefa izay? Tsy haiko a. Izao fa tsy fanampiana eo ve izay ambiny. Vidin-javatra mantsy amin'izao efa somary miakatra daholo dia sao dia hoe zavatra kely ny vitany. Manahirana eo fotsiny. Zay aloha dia marina e. Fa ataontsika eo izay mety. Araka ny tenin'ny bavy teo hoe mba mifanampinampy eo tsika zaniko. Fa za zareo ohatra ny angatadalana fa efa mandeha ny fotoana. Saika maka an'izay moto izay avaly dia alonga mandeha mba tsy ho forano aloha. Tety a! Mbola sahirana nga ianao? Fa hoana? Vetivety ange. Tsy sahirana fa misy iny. Saika mba hiangavy kely ary se ohatra mangatsika be dia mba te hitan'andro kely eo ivelany eo a. Ay, Mba hampio kely a hiakatra ambonin'ity kalesa kely ty. kalesa inona koa ary ty teneninao ianao kosa. Eny e. Seza roulon tsara tarehy be io. Maro izany. Za efa nietrehitra mihitsy fa mangatsika be ny andro dia fa nietrehitra hoe batanao ary tokotany. Zay Zay. Manahoana ny tanin'andro mba mafana ihany? ie, misy tanin'andro be ao. Ao ary atosikako ianao aloha e. Sotra betsaka. Fa ihany ny aty atokotany a mahafana ery izy izany. Ie, ao an-trano mangatsika tsy laitra. Tena raha tsisy an'ity seza roulante ity tokoa aloha sahirany. Hitako. Ianao moa zany marina kokoa e. Dia hibata eto foana ve dia hiantso olona hibata foana isaky mba te hifindra toerana. Taoko izay le nanahirana antsika teo aloha e. Fa dia hisaorana an'ireto ankizy reto mihitsy no mikarakara. Eno a, ny teny an'izay tokoa ianao. Hendry le zanakitsika e. Tena hendry. Misaotra n'Andriamanitra mihitsy aho fa raha ankizy hafa nge Tena raha sendra ny zavatra tahaka izao inona andrarahiny ianao eo avelany eo. Ny fiainany mihitsy ny azy no ataony izay mahamety azy. Avelany eo tsikako
za mahita olona be dehibe mihitsy hoe rehefa tafita izy de lasa e dia lozana io ny ray aman-dreny izay nefa le hoe mitsipatolaka ny tany zay ka zany mihitsy eny e rehefa ho adala izy dia adala misaotra an'Andriamanitra tokoa mba endry reto zanakitsika sinao reto dia engany mba hitoy izay fahendreny zareo zay tena nandinika lalina mihitsy amin'le fikarakaran-drareo antsika hoe andrekako eno a dia araka anao tokoa velo ty varotra nataon'nika izy ty hoatray vita foana io zara zareo manomeko asako so dia ho sepotra ianaoko sady mandeha maketana manokatra tsena mahandro sakafo sy tsisy olana zany rainy a ampafiry ny asa nataoko taloha e manasa lamban'olona manatotra mpianatra mafy nge ny asa nataoko teo aloha teo e dia varotra indray ve ny tsy ho vita ary inona mampitomany ianao eny foazonao indray ny taloha sy mangina moa fa mba resaka zany mba resaka fotsiny zany fa zany ve dia atao ampitomany vehivavy endry tokoa ianao fa raha vehivavy hafahafa noatra n'izao nanjoanao zao vady malemy atao tranonika izy tsy maintsy ampianarina lasa izy atao ahoana moako deranao afa vehivavy endry ianao eny misaotra betsaka fa raha misy zavatra mahazo ve dia ilaozana tsy mandry amin'izany ny saiko efa enao aloha ny ekeko sainy ange ny olona eno eno kely aloha enao efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra dia hitanao le voady teny ambony alitara le hoe na malemy na jamba na inonina zavatra mahazo anao e dia hatramin'ny farany ka vitsy ny vehivavy ohatranao e tsy hoe midera vady fahatany ary miresaka an'izany fa mba efa abetsaka ihany ny henoko fa raha vehivavy manambady misy klema zany inge tsy mijanona eo izy indrindra ianao mbola tanora eny e mety marina aloha zany teninao zany fa ny safidy mihitsy ahy e hoe ninona mahazo an'io vadiko io dia efa miaritra be dia be nge ny olona miteniteny foana amiko e misaotra ke indrindra le namako reny miteny mihitsy hoe raha zany ndre elana any zany ary mo fa oziko hoe tena tsy mandry amin'izany ny saiko fa efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra io dia hatramin'ny farany mihitsy misaotra ke dia karakara azy eny ary endana vonjeo amin'izay ny raha ndry zany fa efa nahazo taninandro aty dia fa alao aloha aho eto eny ary ahoana dada tafita ary lasa izy mama any ambadika any izy tsy fantako mamanareo iny koa be rihana beko zao kosa ianao mba milamy mety ambon'ity seza roulante ity mba maketsy makeroko sotra anareo aloha fa tena voavaha mihitsy ny olanay mivady ato tsisy fisorona zany dada fa valim-babena dahola ka manahoana ny asao milamima tsara dia mety an'la izy mety tsara mihitsy tsisy olana tena isaorako Andriamanitra ary fa ao amin'ilay zavatra haiko mihitsy no ataoko zany ny tena tsara zany dia atsao tsara ny asa fa aza mba manao an'ireny le indrindraindrindra ny olana ny mpiasa amina orinasy ireny mantsy le manodikodina entana mangalatra aza mba miditra amin'izany mahazo matoky ianao dada fa reny fidezanareo reny dia fa fiainana ho anay na dia hoe tsy manana azy tsika dia tsy manao an'izany ka zay indrindra maika momba efa mba mety ohatr'izao ny fiainana na dia tsy sanatria nakanina azy aza mba miditra amin'izany mangalangalatra zany endry dada fa aloha to dia tsy vahiny fa mety hisavasava kely vilany fa nona any azy zany nga misy inonao vilany efa voadio mamanareo ny ao mahadio be vilany ao ary nga tsy nanokatra tsena zany izy ka izy koa nge milaza misy dio alehany io dia tsy sokafany io tseny io e eto ny anay koa nge tsy hoe inona akory raha miteny anty ohatra ny varotro mpanankarena ny anay eto rehefa te hisokatra dia misokatra moa rehefa tsy te hisokatra dia io tsy maninona fa dia efa ataovy terombyririnina eo e sady ohatra fialam-boly dia anaova mamanareo an'le izy ka zay mihitsy mba nalan'andro anareo fa ay koa dia hipetraka fotsiny eo mba sady mihetsiketsika mba indraindray mba misy zavatra tianareo vidiana ve dia hiandry anay foana
de ono ary tafita oviana ihany vo tsy ho tokantena tsony. Zay indray ny nareo sy mama de tsisy afa-tsy zay foana vao mahita aho. Ka efa inona tsony ny andrasany sao de ho atoandro fitery ronono eo mantsiko. Salolo ilamina mbola tsy afa-po Inony ty tsy mahafa-po? mbola tsy afa-po amin'ny zavatra vitako aminareo ako. Hoatrairy zandry. Inona ny tsy vita? Ny zavatra nataonareo aminay ary reto efa jere de mbola inona ihany? Mba hajereo amin'izay no avy. Efa fijerevana no avy daholo zao ry dada. Aleo mihitsy aloha ilamina fa raha sendra vinato ratsy eo ane ka hijaly ianareo. Aleo aloha amadibadika tsara. Zany fahendrense zany fa tena tsara zany. Raha tanora ohatranareo mantsy tonga de any vehivavy foana ny mahamaika. Nefa ny moa aleo tokoa ilamina ryse. Jereo tsara zay tena hoe ho taola tehezana mba tsy hanenena ny oriana fa enjana ake zany hoe ratsy vady zany. Zay aloha de marina. Za mbola mitady ohatran'ny mamako. Ao fa mahita tsofoko rano ahita. Saotra betsaka dada. Tsofoko rano ara-dalàna mihitsy tahin'Andriamanitra mahita soma tsara zay ho anjara sahaza. De mba tsofo rano ihany koa ry dada fa ohatra mikasakasa kely io. Ohatran'ny anao trano aloha. Hitanao ihany le hofa-trano. Mafy ihany nazo antsika taloha reny. Zany Aleo aloha mba milamina tsara ny trano de efa mba le atao anatiny sisa. Oviana ny eritreritra de aiza ny toerana. Ngamba to de trano vita ny eritreretiko vidiana io. Zereo ve zany tsy tafita? Tena marina zany. Fa ohatrinona ry sety no mahazo trano amin'izao Sa aloha ngamba no anareo aloha ny vidiny dada. Mba angonongonoko ao Tsy ratsika. Mahazo tena ataoko mitosatosaka ny tsodrano tahin'Andriamanitra de mahazo zay irina de mahavita zay atao. Tongava amin'ny ambony indrindra. Saotra ry dada. De ho ela velona koa ny ianao mba hita ny zafikely. Marina zany. Fa rehefa milamindamina nareo de alao andeha aloha zany sady tsisy masaka koa ato fa de Ao jereva ao anaty pavillon fa mangala fromage ao de mihinana. Sanga de tia an'ireny fa bisiko ngamba ny raisiko de andeha. Ay koa Tena marina tsy de mazaka an'ireny ako. Zany ve? Sady zao angezako zao hoe mbola hinana fromage ihany. Totoano ihany aloha ny aina na izany azako. Alao eo milamindamina ihany dada. Ndao ary. Mitady ana ononareo? Mikasika an'ilay ambola no nahatongavanay ka. Hoe ahoana? Tsy zany fa le izy moa saika hoe amin'ity faran'ny herinandro ity le andoavana an'ilay volanao nefa somary nisy sampona kely. De hoe emotra De mba hiala tsiny kely. Tsy hitanao nisy vidina vato nendrasinay zay de le olona koa nampiandry kely anay. De ngamba mba mety hoe amin'ny tapa-bolana zany. Zany ve? Ao fa ezahanay tonga de kompletenay de amin'io koa zay manao ny taratasy. Zany efa tena efa nanantena vola be avy any aminareo mihitsy. Saika nisy nilaiko vola maika izay koa mantsy. Le izy ne mety isy ihany fa apahany. Fa le hoe tena izy rehetra no tiana lanatsiny hoe mba miandry kely. Tena mialatsy indrindra madame Nicole. Le vola nge misy fa tsy afenina anao fa saika tonga de anao fanavozana le trano zany anay. De le zay vola zay saika mba anaovana izay fa le volanao le vidin'le trano mba miandry kely an'izay amin'ny tapa-bolana zay. Ay, tsy hoe tsy matoky anareo akory fa ny tena mety ngamba sady tsara indrindra. Aleo aloha nareo tsy mikitika ny trano mihitsy raha tsy vitantsika ny taratasy rehetra sy ny mutation de ny vola rehetra ihany koa hitanareo ihany fa ny fiainana amin'izao hafahafa be. De tsy hoe tsy fatokisana fa aleo ngamba milamina tsara daholo izay rehetra izay de izay nareo vao mikitika ny trano.
dia ahoana re zany nefa mba tena io vita aloha izy io, zahay tena maika mihitsiko. Fa inona ary zany le tena mahamaika anareo? Ka trano zany ne madama ipetrahany. Koa le izy nefa lasanareo e? Eny e, izy nefa lasanay fa eo amin'le mba hoe sady vita amin'ny paiement mba afaka tonga de miditra e amin'izay fotoana izay. Ny olako fotsiny zany le vadiko tena izy ny tena tsy manaiky an'le izy zany. Zay ny tena mba afatrafany hoe vita daholo ny paiement zay nareo vao mba mikitika an'le trano. Tsy maninona ary sady mety ho azo alohan'izay koa ne le vola raha ny tena marina. Fa azo aloha onandray aloha ty tenaninao ty e. Izy ho zeny efa nyteny fa tsy ho andohany io mihitsy izy raha tsy mitapa-bolany e. Tsy maninona re zany valy aloha de efa miantsika fa tsy maninona mihitsy. Eny ary. Mba afaka mahazo lakile ve zay aloha ary mba hijery kely ao zay sady mba hanadiodio. Tsy maninona mihitsy ka. Ahoana ny fahitany dada azy? Tena enjana, ohatrany tsy mampino hoe ty le trano tamin'ny voalohany teo. Ha, mahaiko aloha le mpanamboatra e. Tena mahaiko. Vita ny zalahy tsara mihitsy le tao aneritreritra anaiko. Fa zao mihitsy zany ny komandinareo. Na ty lokony ary ay e, ohatrany tsy ho kasian-dalitra ty izy. Tena tsara. Raha toko ny fanoarana azy ohatran'ireny gâteau reny. Mampite hihinana. Eno a? Mahay nareo ka. De arabaina aloha zany e. Sotra betsaka e. Fa ny tena mety ngambany alao tetezana daholo aloha reto hevitra reto e. Ohatrany eto amin'ity anankiray ty foana tsikako. Za mo aiza fa de miandry anareo eto azy zany de miaraka aminay ianao. Andao aloha jerena kosa. Ofa atosiko dady e. Ay, ndao ary koa. Sady tsara neny any ambadika any e. Samy manana ny lokony fa tsy hoe mitovy amin'ity Afaka daholo. mandeha ihany ve ty chaise roulante? Afaka ka. De sahirana ibatabatana ianareo raha vao misy tohatra hoe. Efa namboarinay mihitsy ty hoe ifanaraka amin'izay ka. Efa natao spesial. Namboarina ifanaraka amin'izay ahoana. Fa angaty se nipetraka ato. Tsy hoe zavy moa tsy hipetraka ato. Fa rehefa mba mamangy anay ve dada de ho sahirana hoe hiakatra sy ananiny eo fa mba ataonay milamina. Hita ao. Ay ve. Fa tsara aloha e. Tia mama ve? Tena tiako a. Ndao tario ary lalany. Aiza ny ale voalohany. Any Bavy an-dakozia. Eto any an-dakozia ihany hoe aloha ny olona. Ndao ary. Na ny finition any aza tena enjana. Oh le rangatia. Fa vazaha ve nipetraka ato e? Fa zanga ny fahitany dadanay. Antiako tenenina hoe apa amin'ny fana de vazaha nipetraka. Lena kana tahaka azy ngamba mety vazaha e. Bavy tsy ohatr' zao ny famoana an'io varavarana io fa coulissante io akisaka. Stomina ihany le zaho. Tsazo. Tiako de mampireky. Ao fa tsy maninona zany e. Tsara. De aiza indray manaraka. De io zao efitran'iza. Ka eo efitran'iza moa ko olona tokantena ty. Ale mpanampy ngamba io. Ataovy matotra koa e. Fanampy ahoana fa ato zany ny hefitranay roa e. Le roa mbola tsy fantatra moa le ray zao. Hitanareo efa misy fanaka daholo reo reo ny fandriana, reo ny télé lamma. Sady manambadia amin'izay moa letsy a. Zay indray ne mama. Ao fa Misy nambady ihany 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 fa tsy hoetiny. Zany a.
Tsara n'izay trano zany ohatra amin'ny manofy a marina. angabavy mba pio kely le interrupteur io zafady. Ary nga mivoatra zany ty jiro. sy miova mihitsy rehefa matory zany de atao ohatra zao a de pio indray mandeha bavy pio indray mandeha. Ay zay rehefa fo zay tsara Tao misy couleur firy nga ty zany. tena tranom-basa marina. de Natao hitanareo mifana- oka aloha valy e. Ohatry. Oay, Kay ve na de bruit ohatra zany fotsiny ary zany de miova le jiro. nataotsika manara-penitra kely zany tena hafakely. zay aloha ny ato e. Teknika avaiza indray aloha nahitanareo an'izany. Zavatra vaovao nentin'ny zalahy zao de manaly iny e avy any amin'ny internet any. Tsara le izy a. Aiza indray manaraka. Hay moa zany tsy afaka makany ambony afaka ka Fa misy inona any? misy surprise fotsiny ka. mitsofoka kely eto amin'le pitsery le an'io bavy pitsery de misokatra io de miditra ao tsika de miakatra ho azy any ambony any. Inona moa zany ty? ascenseur io ry mama. Zany ve? Ascenseur. Amin'izay za tsy sahirana tsony rehefa miakatra any amboniko. Mba tsy azoko. Eno a? Ka rehefa mandalo aty re dada de mba tsy de sahirana e. Kay. De nandaniana vola be ohatr'izao ve? Enjana indray zany. Ndao aloha mba hitaingina zany ascenseur henoko fotsiny sy hitako amin'ny télé zany ascenseur fa tsy mbola nandeha tamin'izany mihitsy. Mandeha mafy be ve aloha io fa sao de mahafanina. sy nga misy zavatra eno akory ry dada mipetraka ela eto fotsiny zao tsika de efa any ambony De tanavy tokoa aloha izay vady. de pio amin'izay Zavatra tsy aloha io fahita e. ty. dada koa zany de matahotra ery manapotsika an'le zavatra. Ay zany izy. Miakatra ve tsika zany zany zao? Efa miakatra tsika zao fa tsy eno e. Ohatra ny mampatahotra ihany zareo a. De mijanona ho azy ve io rehefa tonga sa ahoana? Sa mila tsindrina? mijanona ho azy io ka taoko izay de tonga. Ay ve. Tanavy marina ma. Hafakely, tena hafakely zareo. za hitanareo to de io lala tsara miditra. Trano le reto zany marina. Ndao aty ary. Fa ny malasa saiko ry reto a. Mba ohatrinona ny vola laninareo nanao an'izao aloha e. Azako tiana tsony zany dada fa iainana fotsiny a. Iainana fotsiny le zava-misy. Misaotra an'Andriamanitra fa tafita soamantsara ny taranakay. Mba lasa ohatrin'ny olona rehetra ihany. Hita ho ako. Le mamanareo le mpanasa lamba kely taloha ty rakizy. Mampanofy? Nareo mivady koa de Trany tsy mino a. Misaotra an'Andriamanitra e. raha tsy nareo mivady koa nge tsotra an'izao zay. Zany ve? loza nareo mamina vina ny lasa eo fotsiny fa tsy akafizina aloha ty zavatra tsara be ty ao amin'izay mipetrapetra. Eny e, marina zany fa mba jerena koa le tsy lasa. Ie de ato amin'ity efitrano ity zany no tena hiresaka atsika ry izy mivady a. Meko ny ranabavy nga mafitenenana fa ohatrany hoe afoana no miteny eto koa. Ka ianao ny tompon-tranoko. Tsy fitokanana ny tranonao koa ve n'olona zao e? Hitako. Fa de tsy fantatrareo tokoa ve aloha hoe inona ny androandroany? Inona tokoa moa? Anareo zany ary tena efa variana ny fiainana sa ahoana tsy mahafantatra ny androany mihitsy. Alahady androaniko inona moa? Eno a. Akoatr'izay. Tsy le hoe alahady. Fête de mère re? Ay ve. Ay tokoa. Tsy tamoraka izy fa zay efa lehibe de tsy tadidy tsony. Ka za efa niaraba mamanareo ihany tany an-trano e. Fa zay aloha nanao fananiana tsy niarahaba mihitsy e. Eno a gaga tokoa zay hoe tsisy miantso, tsisy miteny. E de eto zany zay vao manararoatra miaraba amin'ny mamy. Aloha mba asiana ditotakolaka kely fa ela zany ry mama. Arabaina ianao aloha. Saotra Tao rakizy zay a. mety le roa. De ho ela velona de sambatra be zay manana amin'ny mamy. Tsy toy izao raha zay raha tsy ianao a. De faly be zay. Tsy hitany hoe zay tenenina fa tena faly.
Tena faly a. Zay koa arika. Ye zay koa faly mahita anareo tafidy mampalahelo ane ny ankizy rehefa tsy tafidy Zany mihitsy fa ny amoraka izy de anaovako azafady aminareo aloha fa Io indray dada. eno enao de mitomany foana aza matsiaro lasa zanytsono androm-pifaliana nge ny androany miezaka manamboatra fo ihany fa tsy mety mihitsy. Okzay fa raha maninina eo koa ny ianao de sahirana zay e. hita ho ako Aleo mba ataontsika fifaliana ny androandroany. Eny ary. Fa lava loatra le resaka fa araka moa hoe fête de mère ny androandroany de mba misy cadeau kely zay mba nomanina eo amin'ny mama. Ao resao reniny. zao no izy ry dada sy mama mba te hamaly fitianareo zay ny amin'ny soretra nataonareo taminay e natsamba mihitsy zay hoe tena sambatra manana ray aman-dreny endry raha tsy hoe teo zany nareo de tsotro zao mihitsy ny fiainanay indrindra ianao ry mama tsampanay ny sakrifisy nataonao na ny fitezananay na ny fikarakarana ny dada tena napetsi-po mihitsy. Marina daholo zany voalaza mibavy zany ry dada sy mama. Tena matsiaro sambatra zay manana anareo, indrindra fa ianao ry mama tena vehivavy endry a. Raha tsy ianao de tsy toy izao zay. Tafitanao daholo tamin'ny fianarana ary zay mipetraka amin'ny toerana tahaka izao de mbola nohonareo ihany koa. Zany mihitsy. De rariny zay raha mba mahatsiaro amin'izao andro ray toazato izao. misaotra betsaka rakizy faly koa zay nanana anareo zanaka endry fa raha naditra koa nge nareo de sahirana e. Marina zany. Kanefa ny zahay ve ho endry raha tsy nitezanareo tsara. eny e ka nataonay ihany moa no nataonay fa ohatry ny olona rehetra hoe mitaizany zanany ka de misaotra an'Andriamanitra koa nohony aminareo satria raha tsy zange matetika mivavaka foana na maraina na arive alohan'ny atory ifo de mivavaka ho anareo zanako de mivavaka ho an-tokantranontsika zay foana nataoko de hitako hoe mba nitahantsika ngamadriamanitra e. Sotra betsaka mama tiaka betsaka eo amin'ny mamy de mariky ny hafalianay valim-babena ihany koa izy ty de alefanay makany Dubai zany nareo mivady. Andrekakyo Tsara hoe fa anganay mahay mandeha makany fa miteninona aloha zany any Dubai zany. Tsy rarahinareo zany na miteninina na miteninina fa zavatra efa voahomana e. de misy malagasy koa zany miaraka aminay. Malagasy ny ankabeazany mandeha makany ka. Misy voyage organisé zay makany de alefanay makany nareo. Ohatrinona le ty fre makany. eno Mandeha fotsiny nareo e. Sisy zavatra iasansainareo fa de mandeha fa misy hotely any mandray anareo ao anatin'ny dizy alehanareo any de petraka ny zavatra jerenareo any. Aiza hoaiza moa ty Dubai. Ao anaty carte du monde eo zay. rakizy aza vazivaziny zay fa zay nge tsy malala zay De ininne firy andro aloha ty makany Dubai e. Tapabolana. Ahoana zany raha matoa. de asa loko za reto gaagabeko Tsy hitako izay ho tenenina fa sady faly aty no Malahelo. de hono hoentinany ve ty chaise roulante. Hoentina ka. Fa So de mba tsy afaka makany afaka makany ianao. rakizy so de fandanindaniam-bola fahatany ty ataonareo e. Fandanindani-poana zany mama, valisoanareo. Ny dada rio vana le fauteuil roulant électrique reny. Efa bouton am'izay sasa potsipotserinao de efa mandeha ianao. Ay Rehefa mandeha makany fa zao mbola misy anankiray koa. Aleo ngamba ny bavo no hiteny azy. oka rakizy marina zany. tsy lava eny tokony hiteny azy e. Ny ndry koa zany. Fa mbola inona ihany zany reto. Ny tena marina dada sy mama, ity trano ity de tsy hoe novidiko zany fa niarahana mividy. De tsy hoe hipetrahako ihany koa izy ity na hipetrahanay fa namboarinay mba ho anareo mivady.
marina ve zany tena marina zany e fanomezana ho anao ihany koa zany tery mama am'izao fety de mera zao inona oy vontseo mamanareo mama io mama fa manino fa inona ary mama kiseho aloha kiseho ndanaka ranomanitra aloha dety sao de tsona dokotera zay ngamba ny tena mety ao tonga de antsona dokotera mihitsy aloha sady kosikose ihany aloha ne fa naninona ary mama fa loatra reto mama zay kiseho aloha jereo fa miditra be ny tanana te manitro hony izy ato io e tsy mbola misy fiovanatra amin'izao fa de tsy mahatsiaro tena foana tena endrany zany de ahoana ozy ny dokotera mbola eo andala-pitsabonako tsy mba milaza vaovao zany izy hoe zao na izao fa de andala-pitsaboana foana tsy niteny aloha izy hatreto e fa mba tonga eo ihany nefana izy tonga matetika eo mihitsy izy ka efa hanao vizity indray izy zao ary indrilo so de tokony soloana aleo aloha zany eto ohatrany tsy mandry ny saiko ka sao de reraka loatrako ka za moa manina fa ataoko mipetraka fotsiny eto izy nge tsy azo atao inininy de ahoana ny ankizinareo any an-trano efa misy mpanampy ako sady efa mahatoko tsara sady remon koa nge mivezivezy eo foana e ka mifahitako andreo ohatra nefa reraka be zaniko tsy maninona aho ah mahazo amin'ny mama efa jere de mainka hoe aninina eo indraindry koatra nalahelo azy fotsiny hoe zavatra tampoka anela eto zao e tena mampalahelo no mijery amin'ny mama aty ka izy zany de mikipy ohatra zao foana ie amboariko elo oxygène nefa tadiala de ampiakariko eny ny ondany ary ohatrany mangatsiaka any izy zany aza miteniteny foana moa elahy e sao ve tokony ampiana lamba ka tsy azo atao mafana nge izy ozy ny dokotera ka na izany aza ve kiko mangatsiaka any eo ah e mety zao izy aloha ny fono mitebo tsara dokotera nanao an'io fa nga za de sanatria ve ki de tsy ho namantsika tsony ma efa hoe aza miteniteny foana tena malahelo amin'ny mama any eky ka izany tsy malahelo azy mivavaka no azontsika atao ay tongondry salama o manahoana ki ary mba hitandry kosa le toerana kaiko ie mora hita ihany le izy ka de efa nanahoana io e mbera raha antsika mahita io mbola tsy mahatsiaro tena ary misy oxygène mihitsy ka e tsy hita fa zao ny zava-misy e azafadika izy zoky izy no fameno olona miaraka amiko ay fa ny mahafantatra andry de izy kosa no feno anabaviko fa ny mahafantatra anao koa zay aho vao nahita andry mantsy raha ny tena marina ny ariva ny fety de mera iny ny sakiresaka tamin'ny mama hoe ampalala azy an'ny fameno nefa moa zao ny zava-misy de lasa ty amin'ny hopitaly indray tsika ty vao mifankafantatra ka atao ahoanako zao aloha zany ny programa an'Andriamanitra fa efa mba manao ahoana zany izy io zao e mbola tsy mahatsiaro tena ndroa andro zay ay enjana zany taoko de fahasairana neto alefa amin'ny sondy io ny sakafony de misy roma ihany koa fa zao ry zareo ataovy ambony fotsiny moraly anareo fa betsaka inene no le efa tratra ohatr' zao e nisy tontaona izay zao vao aingana mihitsy no tena hoe salama tsara fa zany rehefa dans le coma un mois fa zao izany efa stable tsara fa courage e saotra kia zay ny rarina sady maniry mba hoe ahitany raharahantsika mama zay indrindra
Oe dada, misy vahiny aha, androsika. Manahoana tompoko? salama tsara. Manahoana ianao? Ie, inona vaovaonareo? Ao mipetrapetra aloha somary tonga maraindraina zay dada, raha tsy indrindra mety mbola natory ngambany ianaoko. Ga dia mahita toro mieritreritra ny zava-misy le roa. Aza dia alefa lavitra ny saina na izany azako. Fa tonga teo ihany ve aloha le mpanampina alefa ny feno iny? Tsy tonga. Ahoana koa ary zany? Tsisy olona tonga mihitsy teo hatramin'ny maleriva. Nefa ne Raymond Natsoko dia milaza hoe efa nalefa nony. Tsisy olona tonga mihitsy teo. Endrana koa Tahoana zany. fa tsy maintsy fitaiko eto amin'ny fiainako, dia hiankin-doha aman'olona foana ve? Aleo fa reglena zay dada. Tena sahirana rery tato ianaoko. Aza misahirana ny amiko nareo fa mamanareo aloha mba karakarana sy jerena tsara. Samy karakarana nareo fa tsisy an'izany. Dia manahoana izy ihany aloha? Mbola tsy mahatsiaro tena hono izy ihany loko. Fa efa mezaka mitsabo tsika. Mino tsika fa tsy maintsy mbola hitsangana izy. Engany. Fa avadikako aloha ny tafa dada. Mitondra n'ity vahiny manakaja aty a. Io le ny andrasanareo e. Tonga dia fantatro. Izy no fameno. Dia izy kosa ry fameno ny dadako. Faly mahafantatra tompoko. Toraka izany ary izy teo? Fameno. Fameno. Dia fameno izany ny fiainanareo roa? Zany mihitsy. Hitako tsara mihitsy fa sady beau couple marina nareo ka. Na hifidy se. Ka io le tonga amin'ilay tenin'ny dada hoe aza maimaika fa dinio tsara aloko. Dia raha mijery azy zao dada ataoko mitovitovy amin'ny mamy izy. Dia ianao moa izany avy eto Antsirabe ihany? Ie. Ndray aman-drenao mbola any daholo e? Kay, efa miasa sa? Efa miasa. Efa roa taona izay no vita fianarana dia efa miasa. Tsara kosa. Tsy afenina anao nery dada fa hoana re izany tenenako azy e. Mpiara-miasa anay e. Zany a? Ao amin'ny toeram-piasana anankiray? Kay kosa. Mahay maka marina le zalahy ity ka. Dada koa zany. Mody nangingina tany izy fa kay niketrika. Zao ka fa menatra le zanak'olona. Fa velako eo aloha mianaka angamba aloha fa zahay jery zavatra kely mba ho an'ity vahiny ity. Marina tokoa izany. Za moa hitan'izay ity afaka ho aiza. Miresava dadanay ohatra na ihany. Aleo amin'izao fa tsy maninona izy izany le angalana zavatra eto. Ndana ry ndana fa aza mihaino an'izany. Ndana karakara zavatra any izy. Dia hono ary fameno? Eny tompoko. Firy nareo ny ray tapo? Mianadahy izay. Ie. Mahagaga izany. Ka mianadahy koa ngery zareo zanakay? Efa nytenen'ny tafitana mihitsy. Mahagaga. Tsy takatra ny saina le fandaminan'Andriamanitra. Dia efa manambady ve io le ray tapo aminao io? Ie, zokilahy efa manambady. Kay, ianao koa ny farany? Ie. Mahay mandamina mihitsy izao Andriamanitra izao ka. Ino ny tianetiny-gahatra any? Zavatra kely jus ty dia biscuit. Zay aloha misy ry fameno. Laha koa izany. Ina ary ty menamenatra ty. Ilay zavatra tena tiandrina io e. Ao. Ie, mazotory ry fameno.
io bisiko enjaza kely tia netin'le zalahy ty dada koa zany oa manaraka manao hita misimisy maolon-dehibe io dia ohatra hoe hitora gote ho an'ny ankizy de miresaka koa mana malany be tsy zany dada fa ny anay ty fa tsy vazovazo tsony fa iroso amin'ny raharaha zay de zay indrindra ko no tena natongavany eto anatrehanao angatabavaka angatatsodrano mpiasakasanao amin'izay mantsy zay roa kely io marina zany eny ary inona moa fa dia omenay anareo ny tsodrano na dia tsy eto ary ny mamanareo dia fa mirary ianareo sady hanana tokantrano vanina ho ambinina amin'izay rehetra atao ho aranjaza lasy zazavavy tsy haniry olona fa ho irin'olona saotra betsaka dada mbola tsy mamaritra daty mihitsy moa zay roa io fa ka tsika koa ty atao anaty fahasahiranana ka zay mbola mananteny zay hoe mbola hoeo mama raha ny tiako maniko de mba izy no hitantana aminy io andro ray toazaty io engane izy ty dada somary maimaika fa mbola isy olona feno any amin'ny hopitala zany da navitra azy kely ao velany eo angamana dia misaotra betsaka kia mafinaritra zany nda ho ary mendalana nareo eny ary veloma ye sy veloma dada fa hono alesy dadanareo io ve zany efa nale moatrin'io mihitsy ny tamin'izy nanambady anenareo anisan'ny lehilahy tena natanjaka io fa naninona tsy afenina ndre fa zay olona sahirana kely taloha anisan'ireny hoe mitrongo voahomana reny mihitsy azy de mpitondra posy dada de nidominy tomobile izy tapaka ny colonne vertébrale de io izy tsy afaka mitsangana io tsony drekaiko ve zany de efa ela ve zany raha ny fitantaran'ny mama aloha de tamin'izaho vao nono de eritreretindry hoe nanomboka tamin'izany zany neninay no sady mampianatra anay no manendrika ihany koa mikarakara ny dada efa 5 taona zany endry aneky mamana iny raha vehivavy hafa mety nitady lehilahy hafa ihany koa izy fa tena nkiry izy hitandry tafita amin'ny fianarana daholo zay mianata tonga so dada sy mama aiza voandalana saotra betsaka saotra rakizy ary tena niova be hita mahavany langina mihitsy tonga dia manao taream-bazaha miaraka amin'isy olo-maso ay neretsy fitafy an'izany tena niova daholo za koa ary bagaga mba miova mahazatra e dada ve tsy sary-piaro tamin'io sy mahina le ty fa etsy ohatra ny tsy le mpanasa lamba kely talory mama zany eno de nanahoana ny tany loha tataraiky zavatra nareo tsy hita fa tanavo makany andafiny tena misy an'le building le avo be ireny tany trano zany le retsy marina tsara nohony atsika ve oadray Izy zany- hafa mihitsy e izy atao hoe mitovitovy eo fa hafa kokoa zany le any andafy tany amin'ny 102e étage zay tsisy dikan'izany le ascenseur kelyntsika io teneniko anareo fa natahotra tonga tany amin'ny faratapony oa saika iteny tamin'ny mamanareo hoe andaotsika hidina any ambany fa mahatahotra anay moa de nezaka tsy niantso mihitsy fa hoe alao aloha de akafiany mihitsy izy roke tadanareo mampomendra indraiko tsy hitaraka izy fa fiainana daholo zany fa de nahafinaritra ny di nahafinaritra tsisy ohatr' zany nahita raha meva zany ye nahita mihitsy ka misy angehany karazam-biby re tany daholo zay mihitsy nefa programan'le zareo nitondra anay zany nisy parka national de nitoerana tena malaza tao a Dubai ary tany amin'le dezera iny sa tsy tany
desera inona moa zany eno a tsy izay loha ohatra ny tsy tao anaty programa angamba fa nisy an'le katikatira kely zay ny nandehananay fa vovoka zany reto a vovoka zany ka teny amin'inny le desera ary tady kaive fa mba nitondranareo tamin'le vovoka zany zay ka ole roa fasika iny fa tsy vovoka zany ka namovoka fa nafinaritra e nafinaritra ohatra ny fasika tokoa moa fa tsy hoe vovoka fa ianao koa zany e tsy haiko tsony hitako mama ny lasa nanao solomasika natahotra ho disoka nareo korakisy de fa zay rehefa sakafo koa savatrinareo aloha teneniko anareo fa ny andro vary afa tsisy varo a izay vary any iny zay fotsiny nanahirana kely anay efa zatra vary e fa tsara kosa aloha le izy a tsara ka nareo zany tonga amin'le fitenenana hoe tsy ninakanina nay fa tia madagasikara zany voinambary tena zany mihitsy de tonga soeto tandrazana ary aloha zaniko satra rakizy a fa noisy vaovao aloha rehefa tsy amme voandalana ihany ianareo voandalana ao ko inona indray a ty miandro rehefa aveo aloha fa mama velo efa salama tsara efa savabe ako hita amin'izaoko efa Tena efa ho tsara. tsy so de hoe tenenina zavatra eo indray de mikolapsy eo indray lefa nazo ka arakarany kosa fa ilaza inona indray aloha izy aloha vaovao mahafaly sady tsy azon'izany raha matoa sy tsy azon'izany ntsony afa efa hanatra ho anahy iny sady mba alaminy teny zao ny saina fa sao de mitsipaka eo indray voatononona le zavatra fa inona aloha e sao de pitsipitsihana ana aloha vao tenenina aminy sy aza matahotra n'izany fa tsy voan'izany zany ntsony ahy e ngamba nisy fanamboarana fo koa tany Dubai tany ka fa mama aloha mila manamboatra fo tsara fa zay tsy te hitondra olona any amin'ny hopitaly a nareo koa rakizy efa hoe efa sitrana sady tsy azon'izany ntsony aho a mandrakizay eny aroko zany. ampiory ny masony mama ihany no manakipy maso za miratra akipy tsara mama fa inona ty ataonareo e tsy azoko mihitsy sokafy amin'izay maso ary fa hoana izy mama no fameno ay de nendrasanao atsinela ie de faly mahafantatra anao Za koa tompoko toraka izany. Za moa efa nisy fotoana niandry anao tany amin'ny hopitaly ihany tamin'ireny fotoana ireny fa noho ny asa dia tsy nahatratra anao le sitrany iny dia nareo koa avy eo lasa. ay de misaotra indrindra kia endry io a tena endry io hita amin'izao sahady ne ny dada koa zany manao zay mahamenatra ny aloha tonga de resahana ny marina ko zava-misy zany mahafinaritra kosa zany sady avy aka de ny maditra e de tony tsara ve aloha mama averiko foana zay fa za matahotra fa efa hoe efa tsisy an'izany ntsony efa sitrana tanteraka de mariazinay amin'ray volana fa nahoana no atao kaikely ohatr'izany nareo ihany no maika hoe manambadiako zao indray rehefa maika lazanareo fa akaiky kely ahoana ka ny tena marina nery mama efa elana ny manana anay e nareo sy dada ary ty efa avy any Dubai de tsisy atahorana ntsony de efa milamima ny zavatra rehetra e ny andro ianao ho salama fotsiny eny ary fa de mirary soanareo roa e Saotra betsaka. fenitra ireo nanome aina ny tantara Eva, Saondra, Domoiny, Simonety, Edy, Tahiry ary Solofo.